Fifaliana hatrany ry havana malala no hihaonantsika amin'ny fotoana toy izao ahazoana mifampizara ny mofon'aina, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra koa. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata, 16 Aprily 2024, Imanjinantsika ny lohahevitra manao hoe Manazava ny mpino ny Tompo. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Isaoranay Ianao Andriamanitro, eny isaoranay Ianao, fa akaiky ny anaranao. Mitory ny fahagagana ataonao ny olona, fa ho avy tokoa amin'ny fotoana aho, eny izao ny hitsara marina. Miroro ny tany sy ny mponina rehetra eo aminy, nefa izao no nanorina ny andriny. Hoy izaho tamin'ny mpirehareha, Aza mirehareha, ary tamin'ny ratsy fanahy, Aza manandra-tandroka. Aza mananatra ny tandrokareo ho avo, ary aza miteny sahisahy amin'ny hamafisan-katoka. Fa Andriamanitra no mpitsara, mampietry ny anankiray Izy, ary mananatra ny anankiray kosa. Fa izao nambara izany mandrakizay, ka ankalaza an'Andriamanitr'i Jakoba, ary ny tandroky ny ratsy fanahy rehetra hotapahako, fa ny tandroky ny marina kosa no hasandratra. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra Rainay ô, Andriamanitra mpanafaka sy mpiaro Ianao. Mahatsiaro sy mitsinjo anay Ianao, ary tsapanay izany eo amin'ny fiainanay isan'andro. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary mijoro ho vavolombelonao ny amin'izany koa. Midera sy mankalaza mamehy voninahitra sy narinao masina izay Tompo ô, ary mahatsiaro ny fahatanterahanay koa manoloana ny fahadisoanay. Fona aminao izahay, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena Tompo, fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha-43. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Omeo rariny aho Andriamanitro ô, ary alaharo ny teniko haharesy ny firenena tsy misy famindram-po. Vonjeo aho ho afaka amin'ny lehilahy mpamitaka sy mpanao meloka. Fenoina Andriamanitry ny heriko. Nahoana no manary ahy Ianao? Nahoana no mandeha mijoretra aho noho ny fampihorian'ny fahavaloko? Ampandehano ny fahazavanao sy ny fahamarinanao. Aoka hitarika ahy ireo ka hitondra ahy ho any amin'ny tendrombohitra masina. Dia ho any amin'ny tabernakelinao. Dia hankany amin'ny alitaran'Andriamanitra aho, dia any amin'ny Andriamanitry ny fifaliako indrindra, ary hidera Anao amin'ny lokanga aho. Ry Andriamanitro ô, dia Andriamanitro. Nahoana no mitanondrika Ianao, ry fanahiko? Ary nahoana no mitoloko ato anatiko Ianao? Manantenà an'Andriamanitra, fa mbola hidera Azy ihany aho. Izy no famonjena ny tavako sady Andriamanitro. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay efa nandresy ny fahafatesana ary fanantenana tsara ho anao koa. Nofinaina vakiana tamintsika teo ry havana Salamo faha-43, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Inona ny zavatra fahanamarihana eto? Toy ny voalaza tao amin'ny Salamo 42 ny Salamo 43. Raha tafa tao anatin'ny fahanginana ny Salamo 42, ny Salamo 43 kosa resaka mivantana atao amin'ny Tompo, fitarainana ny Salamo 42 fa vavaka kosa Salamo faha-43. Vavaka fangatahana fanafahana, izany ry havana no voamarika eto, fangatahana fanafahana. Ny mpanao salamo eto dia mitondra ny olany tamin'ilay mpitsara tsy miangatra, ka nitaky ny fampiharana ny fahamarinana sy ny fanomezana ny rariny. Mangataka amin'Andriamanitra izy mba hanafaka aminy amin'ireo fahavalony, dia ireo firenena tsy misy famindram-po, tsy mivavaka, izay voalazan'ny dikanteny iombonana. Izao vavaka fangatahana fanafahana izao dia famerenana ihany satria efa voalaza teo amin'ny Salamo faharoa amby efapolo andininy fahasivy. Andriamanitra no mpiaro sy manafaka, araka izay asehon'ny mpanao salamo eto amin'ny alalan'ireo vavaka atao izao. Tsarovy ry havana, Fa ny fahazavana omen'Andriamanitra anao dia mitondra anao amin'ny fanafahana. Fa ny zavatra faharoa eto koa ry havana, hevitra faharoa lehibe sy ny fahamarinana eto dia vavaka fangatahana fiarovana. Izany koa no hita eto. Fangatahana fiarovana no asetrin'ny mpanao salamo eo amin'ny tapany faharoa amin'ny andininy fahatelo sy fahefatra. Maniry ny fitarihan'Andriamanitra amin'ny fahazavany sy ny fahamarinany mba hampisava ny haizina manodidina, hahitany ny lalan-kombana, ka hanome tolo-tsaina sy fiarovana ho ao amin'ny tendrombohitra masina, ny andininy fahatelo. Ho safononoka ny hafaliana satria ao Andriamanitra hanome fiarovana azy ireo ka ho afaka maneho ny talentany ho fiderana ny Tompo, ny andininy fahefatra. Ho valian'Andriamanitra ny fangatahanao, miaro mazava ny fiainanao Izy, koa miorena tsara, aza miova, fa n'Andriamanitra tsy andry ny hafa amintsika ihany. Andriamanitra maneho fanantenana ho antsika ary dia matoky an'Andriamanitra isika izay miaro antsika. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitro ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa misy ny vavaka fangatahana fanafahana, misy ny vavaka fangatahana fiarovana, ka ahaizanay mahatoky Anao Andriamanitra, manantena Anao Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana nomenao. Omeo anay Tompo ny fahazavanao amin'ny asa nomenao anay, ary dia tahio izany amin'ny fahaizanay manaja sy misaotra Anao Andriamanitra. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay aho ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana, atanjao ireo azon'ny manjo, ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no angatahanay izany vavaka izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny hitondrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika ka ome antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavany, hampionona ny fonareo ary hampahery anareo hanao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.